Ry havana malala, am-pifaliana ny zontsika mihaona toy izao mifampizara ny amin'ny Tenin'Andriamanitra. Henointsika koa ny Tenin'Andriamanitra ao amin'ny fiainantsika ary ho sakafom-pananao amin'ity toloandro ity. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny famindram-po ary ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Alakamisy 13 jona 2024, imanjinantsika ny lohahevitra hoe Miaro ny olony ny Tompo. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Andeha misaora an'i Jehovah, ianao rehetra mpanompon'i Jehovah, izay mitoetra alina ao an-tranon'i Jehovah. Manandrata ny tananareo amin'ny fitoerana masina, ka misaora an'i Jehovah. Hitanao avy any Ziona anie Jehovah, Mpanao ny lanitra sy ny tany. Amen. Aleoko mipetraka eo amin'ny tokonam-baravarana-ny-tranon'Andriamanitra. Aleoko mipetraka eo amin'ny tranon'Andriamanitra toy izay mitoetra ao anaty ratsy fanahy fa masoandro sy ampinga Jehovah, Jehovah Andriamanitra fa hasoavana sy voninahitra no omen'i Jehovah. Aleoko mipetraka eo amin'ny tokonam-baravaran'ny tranon'Andriamanitra. Aleoko mipetraka eo amin'ny tranon'Andriamanitra toy izay mitoetra ao an-danitra ratsy fanahy fa masoandro sy ampinga Jehovah Jehovah Andriamanitra fa hasoavana sy voninahitra no omen'i Jehovah. Fahasoavana sy voninahitra no omen'i Nomen'i Jehovah. Voninahitra. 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 Nomen'i Jehovah. Tsy hiaro zava-tsoa amin'izay mandeha amin'ny fahitsiana izy. Jehovah Tompon'ny maro. Sambatra zay olona matoky anao. Zay olona matoky anao. Fahasoavana sy voninahitra no omen'ny Nomen'i Jehovah. Voninahitra. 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 Nomen'i Jehovah. Tsy hiaro zava-tsoa amin'izay mandeha amin'ny. Hivavaka isika. Ry Jehovah Tompo Andriamanitray ô, Andriamanitra mpampianatra Ianao, ary mitarika sy mahay mampiaiky ny olonao ny amin'ny famonjena ataonao. Midera sy mankalaza ny anaranao masina izahay. Mivavaka aminao. Tompo ô, manoloana ny fahalemenay dia mangataka ny famindram-ponao. Mamindrà fo aminay, mamelà ny helokay. Afaho izahay. Fenoy ny Fananao Masina izay, hanazavanay amin'ny fanambaran'ny Teninao izay hovakiana aminay. Hamantaranay ny sitraponao Andriamanitra. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy no angatahanay izany vavaka izany. Amen. Ny fonena ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia ho hitanao amin'ny filazantsara araka an'i Lioka. Lioka toko faha-12, ny andininy faha-13 ka hatramin'ny faha-21. Mivaky toy izao, Anaran'i Jesoa. Ary nisy anankiray teo amin'ny vahoaka nanao tamin'i Jesoa hoe, Mpampianatra ô, teneno ny rahalahiko mba hizara lova amiko. Fa hoy Izy taminy, Ralehilahy, iza nanendry Ahy ho mpitsara na mpizara ao aminareo? Ary hoy Izy tamin'ny olona, Mitandrema ka miarova tena mba tsy ho azon'ny fieremana ianareo, fa ny ain'ny olona tsy miankina amin'ny fahabetsahan'ny zavatra ananany. Dia nanao fanoharana taminy izy ka nanao hoe, Ny tanin'ilay lehilahy manankarena anankiray mahavokatra be, ary izy mihevitra tao am-pony hoe, Ahoana no ataoko fa tsy manana fitoerana hamoriako ny vokatra aho? Ary hoy izy, Izao no ataoko, handrava ny trano fitehirizako aho ka hanao izay lehibebe kokoa, ary ao no hamoriako ny variko rehetra sy ny fananako. Dia hilaza amin'ny fanahiko hoe aho, Ry fanahy ô, manana fananana be voatahiry ho amin'ny taona maro ianao, mitsahara, mihinàna, misotroa, mifalia. Fa Andriamanitra kosa nanao taminy hoe, Ry adala, anio alina alaina aminao ny fanahinao, ka ho an'iza izay zavatra noharinao? Toy izany izay mihary harena ho an'ny tenany ihany, nefa tsy mba manan-karena ny amin'Andriamanitra. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao hatrany ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy. Nofonaina vakiana tamintsika ry havana ka henontsika teo, Lioka toko faharoa ambin'ny folo, andininy 13 ka hatramin'ny faha-21, dia milaza ny valin-tenin'i Jesoa ny lehilahy anankiray izay nangataka azy hananatra ny rahalahiny ary nilazany ny tsy mahamety ny fieremana. Ny harena maharitra no tsara katsahana mialoha ny harena hafa. Izany ry havana no hafatra anao amin'ny alalan'ity tenin'Andriamanitra ity. Ny harena maharitra no tsara katsahana mialoha ny harena hafa. Tsy misy olona ry havana tsy manana faniriana ny hanan-karena. Fa ny mahadiso ilay lehilahy ity dia nanaovany ho zava-dehibe ny haren'ny tany. Noheveriny fa tompon'ny aina izy ka afaka ny hamaritra ny fotoana izay hahafatesany. Heveriny fa tsy maintsy antitra be efa afa-po amin'ny harena sy vola vao afaka ho faty. Tsy izany anefa no nitranga eto ry havana. Indroa mahita fahavoazana. Satria ilay harena mandreraka tsy mba nisitrahana akory. Ny hafa no nisitraka azy. Ny fiainana mandrakizay koa tsy voatoka. Raha mety izay atao dia tena atao mihitsy izay hahatomombana ny fahaveloman'ny ankohonana. Avy eo indray, rehefa mahatsiaro mitoetra ao amin'ny trano tsara tarehy dia mihevitra indray ny toerana rehefa maty ka manao fasana. Vitsy ihany anefa ny olona no mihevitra ny ho avin'ny fanahy, nefa efa fantatra fa tsy mitoetra ao am-pasana ny fanahy ary ny nofo tsy hotsaraina fa ny fanahy no hiatrika fitsarana. Ankoatra izany, ny fihazakazahana hitady harena be dia be koa, matetika, dia manohitra ny sitrapon'Andriamanitra. Ny hahazoana harena betsaka eto an-tany, kanefa tsy mahazo ny lanitra, satria ny lalana nitadiavana harena teto an-tany dia nampivily lalana tsy ho any amin'ny fiainana mandrakizay. Ny fiakatsahana ny harena any an-danitra anefa dia tsara kokoa raha atao mialoha. Atao izany amin'ny alalan'ny fanoavana ny didin'Andriamanitra, ny sitrapon'Andriamanitra, ny mba hitiavana ny namana tahaka ny tena, izany hoe manao asa soa. Ny olona voavonjy dia mba tsy ary manao asa soa satria fanaon'ny olona voavonjy izany, fa tsy hoe hanao asa soa mba ho voavonjy. Hoy Jesoa ao amin'ny Matio toko fahiny andininy 21, Fa izay itoeran'ny harenao dia ho any koa ny fonao. Raiso izany ry havana, diniho ny tenanao ho voninahitr'Andriamanitra. Andeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra ny mofon'aina nomenao anay izay milaza fa ny harena maharitra ny tsara katsahana mialoha ny harena hafa. Misaotra Anao izahay. Tompo ô, mametraka manokana ny tokantranonay Aminao izahay, ho tarihinao ka Ianao no miara-manapaka sy mandidy aminay ary manam-pahefana amin'izany. Eny, hamonjy anay koa amin'ny fahoriana mianjady aminay. Tompo ô, tahio ireo manana andraikitra amin'ny fitsaboana ka anasitrahana ireo marary mila ny fivavakay. Ampirezinao ireo mana-manjo, anohanao ireo marefo zokiolona sy sahirana. Hitahianao ny fihazakazahanay, ny asanay, ny fikasana rehetra, ny fianarana. Ampy mizara ho anay mantsy ny fahasoavanao. Tahio ny firenenay, ka hiasa mahery ny Fananao Masina amin'ireo tompon'andraiki-panjakana sy ny vahoaka malagasy. Ny vavakay dia atao eny amin'ny anaran'i Jesoa Kristy ilay Mpanavotra sy Mpamonjy anay, nampiandrinay ny hivavaka manao hoe. Ranay eo izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Raiso amin'ny finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa. I Jehovah hampiaro anao, i Jehovah ny fialofanao amin'ny ankavananao. Ny masoandro tsy mba mila anao noho ny andro, na ny volana noho ny alina. Jehovah hiaro anao amin'ny ratsy rehetra, eny hiaro ny fanahinao Izy. Jehovah hiaro anao, na mivoaka na miditra, hatramin'izao ka ho mandrakizay. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.